Ampifiana hatrany ry havana malala no azontsika mihaona toy izao, hamaky ny Tenin'Andriamanitra, hihaino izany, ary koa handray ny hafatra tsara omen'ny Tompo antsika amin'ity anio ity indray. Ho aminareo izay efa nahazo finoana soa tahaky ny anay amin'ny fahamarinan'i Jesoa Kristy, Andriamanitsika sy Mpamonjy, ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana, amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra sy i Jesoa Tompontsika. Amen. Zoma, fito aogositra 2026, Banjinantsika lohevitra hoe Mahatoky amin'ny asany ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Hidera Anao ny firenena Andriamanitra ô, eny hidera Anao ny firenena rehetra. Hifaly sy hihoby ny firenena samihafa satria mitsara marina ny firenena Ianao. Ny firenena samihafa ambonin'ny tany dia entinao. Hidera Anao ny firenena Andriamanitra ô, eny hidera Anao ny firenena rehetra. Ny tany efa nahavokatra, mitaha antsika Andriamanitra, dia Andriamanitsika. Mitaha antsika Andriamanitra, ary matahotra Azy ny vazan-tany rehetra. Amen. Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray o, misaotra Anao fa noho ny fitiavanao, noho ny famindram-pinoana toy izao anay, afaka mihaino ny Teninao ary mampianatra sy mampahery anay. Koa midera Anao izahay, mankalaza Anarinao Masina izay mamehy voninahitra Anao tsy toy izahay. Tompo o, mamindrà fo aminay ary mamelà ny fahadisoanay, sasao ny otanay. Mangataka fananao masina izay hiaso anatinay amin'ny fandrenesana ny teninao, hiavaozanay mandrakariva ny fanompoana anao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'ny Asan'ny Apostoly. Asan'ny Apostoly, toko fahafolo, dia andininy voalohany ka hatramin'ny fahavalo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary nisy lehilahy anankiray tany Kaisaria, atao hoe Kornelio, kapiteny tamin'ny antokon'ny miaramila atao hoe Italiana. Ary mpivavaka tsara sady natahotra an'Andriamanitra izy mbamin'ny ankohonany rehetra, ka nanao fiantrana be tamin'ny olona sady nivavaka tamin'Andriamanitra mandrakariva. Ary izy nahita miharihary tamin'ny fahitana, rehefa tokony ho tamin'ny ora fahasivy atoandro, fa indro, nisy anjelin'Andriamanitra niditra tao aminy ka nanao taminy hoe, Ry Kornelio! Ary nony nibanjina azy izy, dia raiki-tahotra ka nanao hoe, Ahoana, tompoko? Ary izy nanao taminy hoe, Ny fivavakao sy ny fiantranao dia efa tafakatra ho fampatsiarovana eo anatrehan'Andriamanitra. Koa ankehitriny, maniraha olona hankany Jopa, ka ampanalao Simona anankiray izay atao koa hoe Petera. Mitoetra ao amin'i Simona mpandoko hoditra izy, eo amoron-dranomasina ny tranony. Ary rehefa lasa ny anjely izay niteny tamin'i Kornelio, dia niantso roalahy tamin'ny mpanompony izy sy miaramila mpivavaka anankiray isan'izay nanaraka azy isan'andro. Ary rehefa nambarany taminy izany rehetra izany, dia naniraka azy hankany Jopa izy. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Rahona malala, ao aminao hatrany ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Mofonaina novakiana tamintsika teo, henontsika, ny Asan'ny Apostoly toko fahafolo andiany voalohany ka hatramin'ny fahavalo. Tantara milaza an'i Kornelio, lehilahy natahotra an'Andriamanitra izay nahazo fahitana tamin'Andriamanitra. Manomboka mivelatra ho amin'ny Jentilisa fa tsy ho amin'ny Jiosy ihany ny fahasoavan'Andriamanitra. Rehefa namaky sy nihaino izany tsika ry havana. Mahita ny olona matahotra azy Andriamanitra. Izany ry havana no hafatra lehibe eto. Mahita ny olona matahotra azy Andriamanitra. Amin'ny andininy faharoa sy fahatelo. Kornelio dia olona natahotra an'Andriamanitra. Nivavaka mandrakariva izy ary nanome fiantrana betsaka. Ny fisian'ny anjelin'Andriamanitra tonga taminy dia manaporofo fa mahita fahamarinana ny fanirian'ny fony Andriamanitra na dia mbola tsy mahafantatra tanteraka ny filazantsara aza izy. Tsy jeren'Andriamanitra ny fiaviany na ny fireneny fa ny zava-dehibe dia ny fo natahotra azy. Izao koa ry havana, Tsaroan'Andriamanitra ny vavaka sy ny asa tsara. Tsaroan'Andriamanitra ny vavaka sy ny asa tsara, ny andininy fahefatra. Namaly ilay anjely tao amin'ny fahitany Kornelio. Fahasoavana lehibe ny nahafantarany fa faly noho ny asa vitany Andriamanitra. Tsy mahavonjy akory ny asa tsara fa porofon'ny finoana sy ny fo marina ihany. Andriamanitra dia mandre vavaka ary mahita ny asam-pitiavana ataontsika na tsy hitan'ny olona aza, ary izany no voamarika eto. Mampiasa olona Andriamanitra hitondra ny filazantsara. Izany koa ry havana, ny andininy fahadimy ka hatramin'ny fahavalo. Nasain'ilay anjely i Kornelio hampaka an'i Petera hampianatra azy mivantana, na dia azon'Andriamanitra natao aza izany. Mila ianarana bebe koa ny amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ny tena finoana dia. dia tokony ho vonona hankatò avy hatrany ary miseho amin'ny fankatoavana haingana izany. Rehefa Andriamanitra no miteny dia tsy tokony hanemotra isika. Eo amin'ny iraka iantsoan'i Jesoa Kristy antsika dia takiana ny fankatoavana tsy angatahan'andro satria maika ny fitoriana ny filazantsara. Raiso izany ry havana, saino, dia an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay mampafantatra fa mahita ny olona matahotra Anao Andriamanitra Ianao ary tsaroanao koa ny vavaka sy ny asa tsara ka mampiasa olona hitondra ny filazantsara. Misaotra Tompo ô, ny amin'izay ataonay azonay mino izany, azonay mahafantatra izany fa Andriamanitra tia anay rehetra Ianao ary mahafantatra anay rehetra. Jesoa, vangio ny isam-baravarana mba hitoeranao, ka hamonjenao ny tsirairay, handraisanao Tompo sy Mpamonjy, hanapaka ny tokantrano, ka hahafantarany fa nanolotra ny ainao tokoa Anao hamonjena ny olona rehetra. Mivavaka izay Tompo hanasitrahanao ireo marary rehetra mila ny vavakay, ampielezanao ireo mpitsabo koa. Jesoa, atanjao ireo azom-pahoriana, tohandro i Maria Zokiolona, ireo sahirana. Vonjeo sy arovy izay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahiany amin'ny fihazakazahanay fa ampizara ho anay ny fahasoavanao. Koa ambany fitantananao mandrakariva izay rehetra tanterahanay. Tompo ô, tahio sy arovy ny firenenay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, nanaovanay izany vavaka izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianarinao manao hoe, Rainay ao izay any an-danitra, homasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitanao anie Jehovah ka hiaro anao. Mba miampitra ny taviny aminao anie Jehovah ka hamindra fo aminao. Nanantra ny taviny aminao anie Jehovah ka hamehy anao ny fiadanana. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina. Amen.